ravina malala mpifaliana marakariva nazontsika miona satria naray famonjena avy amin'andriamanitsika amin'ny alalan'ny teny manoro mampianatra mampitombo finoantsika ary zava-dehibe zany malona fampontsika an'andriamanitra. Ianareo zay voantso an' Jesosy Kristy malalan'andriamanitra sady voantso ny masina ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Amen. Alasinainy 17 febroary 2020 mbanjinantsika aloha hevitra hoe mamonjy ny tenin'andriamanitra. Andeha ry havana idera sy ankalaza an'andriamanitra isika. Mirafram-baovao an' Jehova fa efa nanao fahagagana izy. Ny tanany ankavanana sy ny sandriny masina nahavitany famonjeny. Jehova nampafantatra amin'ny famonjeny, teo masonjetrisiny nanehoan'ny fahamarinany. Efa natsiaro famondram-pony sy ny fahamarinany tamin'ny taranak'Israely izy. Efa nahita famonjen'andriamanitsika ny vazatany rehetra. Amen. Utai
ivavaka isika. Andriamanitra mpita sady mpametoky ianao, ary Andriamanitra mahatoky koa e. Miteranao zay, mame voninahitra anao, mankalaza ny anaranao masina, satria Andriamanitra tsy toy ianao. Tompo, matsiaro ny tenanay zay marona zany voninahitra azo zany, koa dia mamindraha fo aminay, mamela ny elikay marona tsy fatanterahanay. Diovy zay, vaovampahotana. Feno fanano masina zay tompo raha nde nofinay nananay toky, fa lehibe ny famindramponao ary mamonjy anay ianao. Aminaran'i Jesosy Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny ofenao antsika amin'ny teniteny avy malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Deutéronomie. Deutéronomie 7:1-10 Ny vaky toy izao aminaran'i Jesosy. Raha mihaino tsara ny feon'i Jehovah Andriamanitra ao ianao ka mitandrina hanaraka ny didiny rehetra izay nidikanao anio, dia sandratra Jehovah Andriamanitra ao ambony fehena rehetra amin'ny tany ianao. Ary ho tonga aminao sy ho azonao izao fitahiana rehetra izao raha mihaino ny feon'i Jehovah Andriamanitra ao ianao. Ho tahina ianao any an-tanàna, ary ho tahina ianao any an-tsaha. Ho tahina ny ateraky ny kibonao sy ny vokatry ny taninao, ary ny ateraky ny biby fiompinao, dia ny ateraky ny ombinao sy ny ateraky ny ondry amanosonao. Ho tahina ny aronao sy ny vilia fanaova-mofonao. Ho tahina ianao raha miditra, ary ho tahina ianao raha mivoaka. Atolo Jehovah ho resy eo anoloanao ny fahavalonao, izay mitsangana hiady aminao, ka lalana iray ny voany anatiny anao, fa lalana fito kosa no anjotsiriny hialo eo anoloanao. Andidiny fitahianao aminao Jehovah amin'ny fitoeram-barinao, tsy izay rehetra atao amin'ny tananao, ka hitahanao izy any amin'ny tany izay omeny Jehovah Andriamanitra ao anao. Anahantra anao ferina masina ho azy Jehovah, ary izay nianianany taminao, raha mitandrina andidiny Jehovah Andriamanitra ao ianao ka mandeha amin'ny lalany. Dia ho hitan'ny ferina rehetra ambony tany fa ny anaran'i Jehovah no antsoina aminao, dia atahotra anao izy. Amen. Ray masinao, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravina malala ho aminao ny fiadanana. Dia avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Ny finainao antsika an'io ka nirensika teo, Deutéronomie 7:20-10 dia milaza ny vokatry ny fitandremana sy ny fiainona ny didin'Andriamanitra. Fa maninona zany ary mampaninona? Eniky ny fitahiana isan-tokantrano. Eniky ny fitahiana ny isan-tokantrano. Aroso enatren'ny vahoaka ny Israely ireo karazam-pitahiana zay mahakasika ny andavanandrom-piainana raha makatony didin'Andriamanitra izy ireo. Ahavanina sy ahavokatra avokoa ny rehetra. Noho izany, izy fandrosoana lehibe ara-toe-karena ka iainam-pifaliana ny maro. Toy ny tokomen'Andriamanitra ny vahoaka ny makatò azy zany. Tsy teny fotsiny ihany fa ho tanteraka raha makatò satria ilay tanina mpanantenana dia ho tondra-dronono sy tantely. Ny fahombiazana isam-baravarana dia ho man'Andriamanitra ho an'izay vonona akatò ny sitrapony. Fa izao koa, asandratr'Andriamanitra ny firenena. Zany koa rehefa nalafo ny faharoeto ny vokatra zany. Andriamanitra no manafaka ny Israely tamin'ny tranony fahandevozana tany Egipta. Hiditra ny tany Kanana izy ireo ankehitriny. Manoloana izany no hanomezana sy hamerenana indray ny toromarika mba hakatò ny ten'Andriamanitra ka asahan'Andriamanitra indray ty firenena novidiany ity. Hiakatra ao amin'ilay tanina mpanantenaina ary iseho fa firenena lehibe sy matanjaka eo anatrehan'ireo firenena maro, satria miaraka amin'Andriamanitra. Tsisy fahavalo tsy ho resy na iray azy ary nitanterahan'ny tompo tokoa izany. Ny fanambinana ny isan-tokantrano dia hiteraka filaminana ary hitondra fandrosoana sy fisandratan'ny firenena. Andriamanitra rehetra no mahatomombana izany. Dia hoy ny fitenena any amin'ny Salamo 8:30, sambatra ny firenena izay manana ny Jehovah ho Andriamanitra. Raiso sainy izany rehefa ho voninahitra Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra ny mofinaina nomenao anay izay milaza ny vokatry ny fitandremana sy ny fiainona ny didinao Andriamanitra. Dia heniky ny fitahiana ny isan-tokantrano ary asantr'Andriamanitra ny firenena. Tompo, vavaka anao izay ho an'ny firenenay, vonjeo anatin'ny fahantrana izay. Vavaka aminao izay ho an'ireo marary, vangio manokana Tompo ireo ary toaniko ny tontolon'ny fahasalamana. Tompo, ampinoninao ireo manamanjo, toaninao ireo marivotsikolona sy ireo sahirana, tsinjovinao ireo any am-pigadrany, atao eo ny fiazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasanay, ny fianarana. Ny vavakay
dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, rehefa nampiandra anay ka nampiongona anay tamin'ny vavaka manao hoe: raha nay eo izy any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny an-danitra. Mihony an'io izy anina sahaza ao anay, ary mamelà ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafana amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isafiroana riavana ny tsodrano atotranao aminaran'i Jesosy Kristy ho hery fanantenana ary fiarovanao anao koa. Hitanao ny Jehovah ka hiaro anao, ampamirapitra ny taviny aminao ny Jehovah ka mindra fo aminao, hananitra ny taviny aminao ny Jehovah ka mihainao amin'ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.